Antsirabe, c'est joli hein. Za mahita Antsirabe tsara sady za koa teraka teto, dia madio be zany Antsirabe. Amin'ny tous les provinces, Antsirabe tena madio, filaminana tsara, tsy misy zay zao niditra teto dia minuit, 22 heures, tena milamina, tsisy mpanendaka, tsisy, milamina, manaja olo Antsirabe boka, tanàna madio zay zany. Isaka fety lundi de Pâques ohatran'io mandeha aty ya, fa tsara Antsirabe, tena milamina fi mpangalangalatra io tsy misy anao zany, tsy misy olo mandroba, tsisy manendaka, tsisy fahadiovana tsara, olo mandeha restaurant anao raisin'olona tsara, mahafinaritra, tsara be, tena tsara. Tokony mba ohatra n'Antsirabe jiaby zany a Madagasikara aty, dia mahafinaritra. Efa mpakaty front zay, efa mipetraka teto taloha, voaka kely n'Antananarivo, dia ndrivotra madio, ny tanàna madio, mahatamana, milamina ny tanàna, milamina ny tanàna, tsy mikorotana be ohatrany ao Antananarivo.